raha mandinika soratra masina anio ny salamo fahasimbefolo amby zato andininy fa raiky amby enimpolo amby zato hatramin'ny valo amby enimpolo amby zato no imbonantsika ho teny fiantsony. Salamo fahasivy amby folo amby zato raiky amby enimpolo amby zato hatramin'ny valo amby enimpolo amby zato. Nitsangana riavana iantso sy anome voninahitra ny ho ny mpanao salamo na dia ny mpanapaka aza dia nanenjika tsy ahoantsy ahoana nefa ny teninao no atahoran'ny foko. Falo eo no ny teninao tahaka ny mahazo babobe, alako ny lainga ka ataoko fahavetavetana, ny lalanao no tiako, impito isan'andro no hiderako anao no fitsipika ao marina. Be fiadanana izay tia ny lalanao ary tsy misy mahatafotoina azy. Miandry ny famonjenao ao Jehovah ô, ka mankatoa ny didinao. Mitandrina ny teny vavolombelonao ny fanahiko, ka tiako indrindra izy. Mitandrina ny didinao sy ny teny vavolombelonao aho, fa ny lalaka lehako rehetra dia eo anatrehanao. Amen. Hivavaka isika. Indreto izay ry Tompo Andriamanitray, tonga eto an-tranonao indray, rehefa nofoazonao maraina ary notantaninao tamin'ny lalanay tsiraray avy. Misaotra sy mideranao izahay, misaotra satria mbola nomenao tombonandro havelomana, tombo-pahasoavana ifanatrika aminao ato an-tranonao sy amin'ny ity fotoana manokana ity. Midera satria lehibe ianao ary tompo ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany. Manoloana ny fitiavanao sy ny fahalebiazanao, ny fahamasinanao no miariary indrindra ny matsinitsinona anay. Koa indreto izay Tompo manetry tena dia mangataka aminao mbola hampidina indray ny fanahy masina, ahafahanay mibebaka marina ary hampahatoky anay koa ny famelan-keloka atononao amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Misaotra anao no ny mbola hitarianao itony fotoana itony amin'ny alalan'ny fanahy masina, hampahitanay zava-mahagaga ao amin'ny lalanao, koa dia hatreo feno izao fanompoana tanterahana eto izao. Ao koa ireo toerana maro izay antsona anaranao amin'ity ora sy fotoana ity. Naiza naiza misy roa na telo mivory amin'ny anaranao ianao dia ho avovoany ianao, mba ho iviny ireny toerana iantsonanao ireny any ianao amin'ny fotoana rehetra. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Asan'ny apôstôly toko faharoa manomboka eo amin'ny andininy faefatra amby folo hatramin'ny faharaiky amby roapolo. Asan'ny apôstôly toko faharoa ny andininy faefatra amby folo hatramin'ny faharaiky amby roapolo. Iarahantsika mamaky amin'ny anaran'ny Tompo izany manao hoe: fa nitsangana Petera sy ny raiky ambin'ny folo lahy dia nanandrapeo izy ka nanao taminy hoe: ry lehilahy jiosy izay rehetra monina eto Jerosalema, aoka ho fantatrareo izao ka enoy ny teny. Tsy mamo araka ny hevitrareo tsy akory ireo, fa vahaora fahatelo ihany izao amin'ny andro. Fa izao ilay nampilazaina ny Joelam-paminany hoe: ary amin'ny andro farany hoy Andriamanitra no andatsahako ny fanahiko eo amin'ny nofo rehetra, ary ny zanaka lahinareo sy ny zanaka vavinareo aminany, ary ny zatovavinareo ahita fahitana, ary ny lahy antotrareo anofy, ary ny mpanompoko na lahy na vavy dia andatsahako ny fanahiko amin'izany andro izany na ka dia aminany izy. Ary anisy fahagagana eny amin'ny lanitra ambony aho sy famantarana amin'ny tany ambany, dia raha sy afo ary zavony setroko. Ny masoandro ampidina ho aizina ary ny volana ho rà alohan'ny hatongavan'ny andron'i Jehovah, dia ilay sady lehibe no malaza. Na zovo ny antso ny anaran'i Jehovah dia ho vonjena. Amen. Ray masinao manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Mbola hivavaka isika. Tompo efa tonga ny fanahy masina ary nandray izany indrindra ny mpianatrao tamin'ny Pentekoste. Mbola mampidina ny fanahinao ianao ho an'ny fiangonana mandraka ankehitriny. Ho ahidina eto anio ny herin'ny fanahy masina, hanampahefana aminay mandritra izao fotoana, iaraha mandinika soratra masina izao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.
eny a rehefa niarantsika namaky teo a ny asan'ny apôstôly toko faharoa andininy faefatra amby folo hatramin'ny faharaiky amby roapolo. Manakolazana betsaka sika momba ny asan'ny apôstôly. Avadio aloha ny taratasy eo. Inona ny azonao ambara momba ny boky io? Efa imbetsaka io ny verina teto amintsika. Luka no mpanoratra. Valo amby roapolo ny toko ao aminy. Tantara ny fiangonana voalohany. Tanareo fa rehefa vita ny vakilay dia mandeha daholo misosa ny rehetrarehetra. Inona koa? Ny asan'ny fanahy masina. Boky ny asan'ny apôstôly moa dia lazaina koa hoe ny asan'ny fanahy masina. Ny antsoina azy koa zany. Tatsika eo amin'ny taratasy. Ny tena misongadinao a dia Petera sy Paoly. Ina koa ny tantara misongadinao amin'ny asan'ny apôstôly. Ny fanenjehana izay niteraka fampahoriana mafy. Fiaina ny fiangonana voalohany zany. Ina koa? Ny fifidianana diakonina voalohany. Voatanisany ianaran'ny zareo. Azo tsy mahatadidy afa-tsy anankiroa. Stefana sy Philippe. Philippe ilay nitory-teny tamin'ny tandapa Etiopiana, Stefana ilay maty martyr. Mba tsara jirena ihany zany indrindra tika diakonina hoe iza daholo zany diakonina voalohany zany. Ny tantaran'ny konsily voalohana, fiangonana voalohany na mahana olana efa nijerentsika zany, momba ny atao hoe famorana. Asan'ny apôstôly toko 5:10. Inona koa? Taony misy ny filazana hoe tao Antiokia no niantsona ny mpianatra hoe ahoana ny fanoratra kristianina. Indraindray soratatsika hoe kristianina fa kristiana. Jereo ny asan'ny apôstôly 2:9 sa 7:10 izay amarinina kely. Fa tokony ho tadiditsika ireny andinin-tsoratra masina milaza fiandohany ireny, ny fidianana ny diakonina voalohany, ny lazana hoe kristiana 11:26. Ry amin'ny faran'ny pejeria hoe kristiana. Tatsika asan'ny apôstôly 11:26. Indray sika manoratra hoe kristianina fa kristiana. Ohatr'izay koa ny amen, tsy hoe amen frantsay fa amena. Amen. Zany ny fanoratra azy atao amin'ny soratra masina, ny amen dia hoe amena. Eny ary dia inona koa ny mbola tsara ho mariana amin'ny bokin'ny asan'ny apôstôly. Ny latsahan'ny fanahy masina moa zany mazava loatra ny asan'ny apôstôly toko faharoa. Ny tantarana izany atao hoe vaky ny fonja, ny azonana ny apôstôly vokatry ny vavaka sy ny hira fiderana, ny fiombonam-panahy-pino sy ny apôstôly ao anatin'ny vavaka eo anatrehan'ny ady sy ny fanenjehana. Izay niteraka zavatra mahagaga
teo amin'ny fiainan'ny fiangonana. Mandroso aritsika nafoaizina ny fitarihan'ny teny amin'ny boky satria efa imbetsaka ny verina teo amintsika ny boky ny asan'ny apôstôly. Antsonako hoe asan'ny fanahy masina ty boky ny asan'ny apôstôly ty, ary Lioka no mpanoratra izay fantatsika fa mpiaradia akaiky tamin'ny Paoly teo amin'ny asa fitoriana ny filazantsara ny di misionera izay nataony. Tokony ho voasoratra ny taona 12 hatramin'ny 70 taonan'i Kristy ny boky natao anatin'ny fiainan'ny fiangonana voalohany mihitsy, ary heverina ny hoe tany Roma na tany Azia Minora no nanoratana ny boky, raha Azia Minora dia Efesosy na Mileto. Ny tanjona nanoratana ny boky dia ny anehoana fa na niakatra ao any an-danitra azy Jesoa dia mitohy ny asa amin'ny alalan'ny fanahy masina. Na niakatra ao any an-danitra aza i Jesoa dia mitohy ny asa amin'ny alalan'ny fanahy masina. Midrafitra ankapobeny boky raha miainga amin'ny asan'ny apôstôly toko voalohany, andiny 19 sika ilay manao hoe ho vavolombeloko, azo hery ianareo amin'ny ilatsahan'ny fanahy masina aminareo, ho vavolombeloko any Jerosalema eran'ny Jodia Samaria ary hatramin'ny farany tany, dia azo ataony mametraka ny drafitra ankapobeny mizara telo. Ny asan'ny apôstôly toko voalohany hatramin'ny toko 17 ny tao Jerosalema, fitoriana tao Jerosalema na fijoroana ny vavolombelona tao Jerosalema. Ny asan'ny apôstôly toko 19 hatramin'ny toko 20 dia izay nandianana tao Jodia sy Samaria, ary ny hatramin'ny farany tany 13-28 Paoly apôstôly indrindra no nandeha tamin'io fizarana fahatelo io. Ry tany Jodia sy Samaria, raha miteny hoe Jodia dia ny faritra atsimo zany, Samaria renivohitry ny firenena avaratra, dia efa nandianana avokoa zany ao amin'ny 8-12 1-7 tao Jerosalema renivohitry Joda. Dia mandeha isika ity texte manoloanantsika ity aiza ho aiza riana no ambarany. Hitantsika eto amin'ny toerana misy azy fa ao anatin'ny vanim-potoana ny Pentekosta ny perikopa misy atsika, ary anombohan'ny Petera mijoro vavolombelona voalohany manda ny fitsarana nataon'ny vahoaka izay nanatrika azy ny amin'ny hoe mambo ny apôstôly, nefa ny fanahy masina no nampiteny azy. Ato no misy ny toriteny voalohany natao tao aoriana ny ilatsahan'ny fanahy masina, anambarana koa fa ny fitenenana amin'ny anaran'Andriamanitra na ny faminaniana, ny asa faminaniana dia tsy nijanona teo amin'ny mpaminany intsony fa nitatra tamin'ny olona rehetra, araka ny asan'ny apôstôly toko 2 andininy 17 hatrany amin'ny 120 indrindra. Fahatanterahany teny faminaniany Joela ity asan'ny apôstôly toko 2 ity, ary azavainy Petera indrindra zany eto amin'ny fanambarany fampatsehivana ny perikopany Joela toko 7:1 hatramin'ny 5. Izay ty perikopa ity mba antoeranao zany ny fampatsehivana ny faminaniany Joela, araka ny tatsika manomboka amin'ny 7:20. Misy voambolana vitsivitsy reto izay nitsipihana ahafahantsika mahazo bebe kokoa izay ambarany soratra masina. Ny teny hoe andatsahako, zafady fa misy hasy le izy filazam-potoana ho avy, andatsahako miverina impiry izy io ao, eo amin'ny andininy 17 dia eo amin'ny andininy 19. Miverina indroka ny voalohany dia ilazana ny fandatsahan'ny tompon'ny fanahy masina amin'ny ankohonana ny zatovo
a ny ray aman-dreny a ny lay antitra ary eo amin'ny andiny ny 70 a dia ny amin'ny mpanomponyandriamanitra mpanompona lahy na vavy andatsahako ny fanahiko amin'izany andro izany andatsahako ny dikany io a moa zany fanononana ny teny a ekeo ny ekeo mandatsaka na mamafy toy ny mamafy rano ny hoe manondraka koa raha mandray sinisika ka manondraka dia ohatrin'iny inona zany le izy arrosoir raha manondraka anana raha manondraka voninkazo dia takizay voambolan'io tena hoe afafy manondraka tsy hoe mandehana fotsiny fa tena hoe tondrany mahazo tsy misy fetra mandefa ny fahafenona andro farany eskates emerais milaza vanim-potoana io fa tsy hoe andro zoma ohatra ny androany vanim-potoana farany andro sy ny andro farany samihafa zany any aona ny fahazahonareo fa samihafan'izany farany andro dia tena fotoana voafaritra tony hoe anio andro anankiray mety ora koa mety minitra le atongavan'i Jesoa eny amin'ny rahony lanitra fa ny andro farany dia milaza ny vanim-potoana iainana izay a vanim-potoana vaovao nitsokatra teo amin'ny pentekosta nandatsahan'ny tompo ny fanahy masina vanim-potoana ny famonjena efa iainana sy andrandraina ho tanteraka zany hoe sady efa iainana ny famonjena no andrandraina ho tanteraka mamakivaky fotoana maro zany vanim-potoana nanomboka teo amin'ny nilatsahan'ny fanahy masina hatramin'ny ahatanterahany famonjena amin'ny ahatongavan'ny tompo andro farany samihafa ny hoe farandro azafady andro farany sy ny farany andro milaza vanim-potoana zany ty andro farany ty tsy piako manokana ny teny hoe mamo satria manodidina ny volana jona sika misy ny alady manga ny sampana vokivoko manga ao anatin'ny fijekema mety eo efa ohatra zany misy olona mamimamy dia hoe mety eo metimety ianao zany a mety eo mety eo mamo amin'ny divay io moa zany le hoe fiampangana diso hoe mamo reo voaora fahatelo ihany zao ho petera fa tsy mamo zany izahay ora fahatelo zany moa amin'ny firy amin'ny sivy amin'ny fanisana orantsika dia amin'ny sivy satria ny oradiosy a fanisana oradiosy dia manomboka amin'ny enora maraina raha miteny izy zany hoe ora fahatelo dia amin'ny sivy maraina jereo tsara io a mampatsiahantsika fa ora fahatelo a no nanomboka nomboana tamin'ny ezofijaliana i Jesoa jereo tsara zany a dia tamin'ny ora fahasivy izy no maty tamin'ny 3 zany tamin'ny 12 atoandro nanomboka maizina izao tontolo izao ora fahatelo ny voalazeto amin'ny 7 ora koa no mipaika ny pentekosta manomboka eto petera miteny izany a no natonga ny fiangonana teo amin'ny tantara miditra amin'ny 7 ora maraina fa tsy hoe eo vao masaka ny tongotromby dia aleo mba amin'ny 7 na eo vita homana tsara ny olona fa tena miorina rahatsoratra masina riavana ny fanombohan'ny fiangonana amin'ny 7 ora maraina saingy nohon'ny ny zava-nisy teo amin'ny fiainan'ny fiangonana moa ohatra hoe ny amaro ny mpivavaka na koa nateraky ny arety mandringana taona 2012 teto teto Madagasikara dia voataiza ary ny taiza ny tena tsika sika fiangonana miditra amin'ny sasany
sy amin'ny folo ohatra reny eto amintsika fa tena ara-tsoratra masina mihitsy hoe ndery ampidirina amin'ny sivy ny fiangonana satria misy fototra ara-tsoratra masina zany ora fahatelo ihany zao ny voambolana manaraka dia ny hoe miantso hoy ny soratra masina reny amin'ny andiny ny faraiky amin'ny roapolo izay miantso ny anaran'ny tompo no hovonjena miantso vonjy izay manatona ny tompo ka mila vonjy no vonjena tonga Jesoa hamonjy izao tontolo izao Mateo amin'ny azo fijaliana izy ho famonjena izao tontolo izao fa izay mangataka amin'ny hafanam-po izay koa ny dika ny hitantsika manaraka eo izay mangataka famonjena amin'ny hafanam-po no voavonjy zany hoe vita ny famonjena izay vonina andray sy mangataka no mahazo efa vonina ny famonjena fa anjaranao sisa ny mangataka hoe meo anjara famonjena fa raha tsy mangataka ianao atahoana moa tsy ilaina zany le izy matotsy angatana izay ilay hoe miantso kaleo moa zany hoe miantso fa voambolanao dia hoe epi kaleo tena hoe miantso mafy miantso vonjy tena mangataka mikafanampo mamonjy sojo manavitra na mamonjy amin'ny fahotana sy ny loza dia tena hoe io mihitsy ny voambolana fampiasan'ny baiboly rehefa miteny hoe famonjena tanterahan'Andriamanitra ao amin'i Jesosy Kristy ny soratra masina foto-kevitra sy fampiarana ny teny ny soratra masina hoe amin'ny andro farany no andatsahako ny fanaiko amin'ny nofo rehetra tena afafy tsy mitsitsitsitsy tena atondraka ny fanahy masina tsy voafetra amin'ny mpaminany taloha intsony araka ny voalaza teny am-piantohana ny faminaniana fa noho ny asa ny fanahy masina dia afaka miteny amin'ny anaran'Andriamanitra ny olona tsirairay ny zatovo ny lay antitra ireo ny mpanompo hoy ny tompo raha tonga ny pentekosta dia tsarovo zany ry havana malala fa efa mpaminany Kristy ny fiangonana efa mpaminany ny fiangonana ka noho ny asan'ny fanahy masina dia tsy tokony hanana henatra izy hanambara ny afatr'Andriamanitra hilaza ny fitiavan'Andriamanitra ao amin'i Jesosy Kristy izay ny votoatin-kafatra ao amin'ny baiboly tiantsika Andriamanitra ary tiantsika amin'ny alalan'i Jesosy Kristy izy ny olona sasany rehefa hiteniteny fitiavana amin'izay olona tiany hitenenana fitiavana dia manoratra fa tsy samy teny mivantana sasany ary mandrairay kely mihitsy fa ny fiangonana no ny herin'ny fanahy masina dia afaka hiteny ny fitiavan'Andriamanitra amin'ny olona rehetra tsy akanavaka na iza na iza noho ny asan'ny fanahy masina dia tsy maintsy ahatsiaro fa vonona mandrakariva ary anaiky ny fahefan'ny fanahy masina mampiteny azy ny afatr'Andriamanitra raha nandalo zany ny pentekosta ka nandray ny fanahy masina marina ny fiangonana dia maninona tsy tokony hisalasala ndray andraikitra hitory ny fitiavan'Andriamanitra tsy hoe mbola misy hipetrapetraka ihany mbola misy hitanakanaka any ihany andao toriana ny fitiavan'Andriamanitra ny faharoa ny fanahy masina no manome hery hitory mitovy amin'ny teo ihany saingy tsindriana ny hoe ny fahafahantsika mitory ny filazantsara sy ny faharanita-tsainantsika na ny fahalalana sy ny fahalalana mitovozina tamin'ny fiofanana izay natao na ny hoe ny fanomezam-pahasoavana manokana nananao na ao azy zany ka tsy miasa intsony ny fanahy masina dia tsinotsinona fa tena ny fanahy masina mihitsy no hery entitsika manatanteraka ny asa fitoriana dia ho tadiavintsika fiangonana mandrakariva ny asan'ny fanahy masina
hitantsika fa amin'ny liturjiantsika mialoha ny hamakina ny soratra masina dia angatahana ny fanahy masina. Ao anatin'izany mivavaka fangatahana izany ny fangatahana ho an'ny mpitory-teny mba ahery ny mpitory-teny anankeri ny teny izay hotoriana. Ny fanahy masina no manome hery hitory ary manome hery ny teny izay toriana. Tsy fampaherezana ny mpitory ihany no asan'ny fanahy masina fa fanehoana ny herin'ny teny izay toriany koa. Matanjaka eo ny mpitory-teny fa ny teny toriany koa dia mahery. Hitantsika moa ny vokatry ny tori-teny nataon'ny Petera any amin'ny toko 2:7-telopolo. Hoy ny soratra masina hoe voatsindrona tampoza inandre ka nanontany hoe ry rahalahy inona no ataonay. Ary any amin'ny 9:20 dia voalaza fa tsy omby 3,000 ny olona izay resy lahatra tamin'ny filazantsara izay nitoriany Petera. Izay hoe tsy ny mpitory ihany no hoe tonga matanjaka amin'ny lafiny rehetra ara-panahy, ara-tsaina, ara-batana eo amin'ny mpitory-teny, fa ny teny izay ambarany indrindra koa no tonga mahery ka mahatsindrona ny fon'ny miaino dia miteraka fibebahana. Ny ohatran'ny 3,000 ny olona nampisa ny fiangonana. Ary io dia marina amin'ny mpitory-teny raha hijoro vavolombelona amintsika hoe ny lady lasa teo sy marina vesabesatra ny fotoana fa mbola nandray manamanjo sika tamin'ny roa sasany, tamin'ny roa sy fefa mivita ny fankatsara, nanomboka amin'ny 9 sasany izany tsika ny tety, mba tsy ilazako hoe za fa mbola nandray manamanjo amin'ny roa sasany. Ary ny andinitsoratra masina ny raisiny dia hafa kely fa le hoe aza matahotra izay mamono ny teny fa aleo matahotra izay mahay mamono ny fanahy sy manary any amin'ny elo. Izany ny andinitsoratra masina ny raisin'ilay manamanjo. Fa ahoana izany firy Jesoa? Fa za manoka dia natsapa mihitsy na tamin'izany oro izany ary efa tena navesatra dia tena hoe natanjaka ny teny, natanjaka, tena vita antsakany sy andava ny zavatra rehetra. Fa izany hoe hamarin'ny tompo foana ny teny, ny tompo amin'ny alalan'ny fanahy masina dia mampahehitra ary manome herin'ny teny izay torintsika fiangonana koa. Dia andeo sika eo izy izany ny olona anankiray izay hoe azao fery ihany ny aina fa ianao ne raha maty sy lona fotsiny e. Tsy eo ve lasany amin'ny tsara lavitra. Hoy koa ilay ray aman-dreny mpitandrina izay hoe Jesoa, ianao no tsy voafetra fa za voafetra. Ary tena marina izany. Fa rehefa ao ilay tompo tsy voafetra dia tonga ny hoe tsy ataoko zavatra akory ny aiko. Hoy ny soratra masina. Fa na rahoviana dia izao ihany hoe rehefa maty ny olona dia tsy ny marary mafy ny tapitrandro fa izay antsony. Izany tadidinareo ve ny tantaran'ny pasteur Andrenève Ravelona? Taiza izy ny maty? Teo am-pitory-teny izy ny maty. Fa izy aloha efa lehibe fa izy mbola nanofokofoka tamin'ny fitoriana sy ny fitondram-piangonana ihany. Andao sika fa anaty fonosana izay resaka lavalava kely izay. Tanteraka ny faminaniana efa ao anatin'ny andro farany sika. Araka ny voalaza tao ny andro farany dia vanim-potoana ny famonjena nanomboka teo amin'ny Pentekosta hatramin'ny fiandrandrana ny fahatanterahany famonjena amin'ilay farandro ahatongavan'i Jesoa eny amin'ny raony lanitra. Izao izany sika dia efa misitraka ny famonjena ary miandrandra ny fahatanterahany. Raha ny filazana hafa, izao sika dia efa manana ny fiainana mandrakizay ary miandrandra ny fahatanterahany izany fiainana mandrakizay izany ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra.
Ny pentekosta no mamaritra ny fanomboan'ny andro farany, ary tena fotoana iainana ny famonjena sy andrandrana ny famonjena zany dia tokony ahafaly atsika ho vonony sika fa io famonjena io dia ho tanteraka. Tamin'ny andro Noa dia nandeha tamin'ny finoana izy nandritra ny 100 taona, nanamboatra ny sambo fiara, efa niainana izany fanantenana izany raha ho avy mitondra-drano andravanana izao tontolo izao, izaho tsy ho isan'ny levona ao anatin'ny rano. Tonga tokoa ny tokoa, vita soamantsara ny sambo fiara, tondraka ny rano, voavonjy 100 no asy ny ankonany. Izay ohatry ny hoe ny famonjena zany amin'izao androm-piainantsika izao, rehefa nandray an'i Jesosy tombo sy mpamonjy sika dia toy ny hoe miainga avy any ambomanariny ianao, tafiditra ao anatin'ny taxi be anankiray dia efa mieritreritra sady fa ho tonga atsy tsara lalàna fiantsonana fiara. Tsy izay moa fa tsy hoe ohatran'ny tsy ho tonga izany nefa efa anao efa ao anaty fiara. Afantray hoe ohatran'ny fiara hafahafa le nitondra, fa ny fiarantsika dia azo antoka ny iran'ny fifoazan'izay. Izay le famonjena andro farany manomboka ny pentekosta hatramin'ny isehoan'i Jesosy Kristy eny amin'ny rahony lanitra. Ho vonony sika ary hivelona amin'ny finoana ny famonjena efa mbian-tanany sika. Hitako ny lalatsara ka izorako. Yahoana? Azoko ny famonjena ka tanako mafy. Fa tsy hoe azoko ny farafara ka hitsorako. Izany ny vazivazin'ny fiangonana indraindray amin'ny tenin-drasalamy. Ny faefatra, tsy azo azavaina ranofo ny asan'ny fanahy. Rehefa nahita ny mpianatra ny vahoaka manodidina azy, raha ny teny tamin'ny fiteniny avy ny mpianatra rehefa nilatsaka ny fanahy masina dia hoy izy ireo hoe mamo. Zay ny fanazavana, safady zay ny interprétation ny mpanatrika hoe mamo ireo, mamo divay ireo. Fa tsy azontsika tsara inaraka izany ny olona hoe mirediredy, miteniteny foana, tsy milamina, tsia. Fa ny asan'ny fanahy masina dia mampijoro ny olona hiteny ny fitiavan'Andriamanitra amin'izay mifanerasera aminy. Indraindray tokoa moa zany sika mitory-teny dia lazain'ny olona fa efa mitapy. Fandinian'ireo baiboly ihany no mampitapy anareo. Tsy manako lazaina afa-tsy Jesosy. Asy nareo na ohatrinava zany indray rehefa sendra tonga any amin'ny fianakaviana ohatran'ny tsy mahita ho lazaina zany. Ohatran'ny zatra miresaka Jesosy angamba dia eo ny resaky ny olona samihafa dia za eo fotsiny. Fa na izany aza miresaka ihany. Fa hitanao hoe tena tsy faritra misy ianao le tontolo dia somary mikavivi ihany ianao. Fa miezaka foana ianao tena hoe teny tonga nofo ao anatin'ny fiarahamonina, fa tsy hoe eo nebanebany tany sy ny lanitra satria efa olom-bovony, fa miezaka foana ianao. Dia izay le hoe tsy azo azavaina araka ny nofo ireny asan'ny fanahy masina. Ny farany izay miantso ny anaran'ny tompo no vonjena ny andiny fa 120. Io le hoe mangataka amin'ny hafanam-po miantso vonjy. Ny famonjena dia efa vita, fanjaran'ny tsirairay ny maneho fahavononana handray. Toy ny hoe io misy olona mizara fanomezana eto am-piangonana dia hoe avia ty izay aka. Ohatra hoe amin'ny alady ho avy izao, sangana izay ray mpianakaviana rehetra dia misy ve sanatria hoe avonavina izaho tsy hitsangana, izaho tsy handray. Azonareo ve? Fa izao tontolo izao anefa dia misy izany. Vanim-potoana ny famonjena dia nanomboka pentekosta, efa vita ny famonjena ary dia anjarany tsirairay sisany maneho fahavonona andray ny famonjena. Mangataka amin'ny hafanampo. O vonjeo ka tantano sy idireo. Zay ny andrasan'ny tompo dia azontsika ny famonjena. Tsy mandoa vola be sika
tsy mila hoe miasa mafy sika fa tena hoe mangataka sika dia omeny ny famonjeny dia asakazak'izay tsy angataka amin'ny hafanam-po tsy androso amin'ny hafanam-po amin'izany atao hoe famonjeny izany ry havana. Anjarantsika fiangonana araka izany dia ny mampahafantatra n'izay hoe ory zareo efa andro farany izao izay miantso ny anaran'ny tompo no vonjena, efa vita ny famonjena, anjaranao ny sisa efa niteny azy zay raisy-potsiny io, tolo-botsitra io, inona mozy ny any amin'ny faritra bojo io zany hoe tsy alam-boly io, any mantsy ny lanonana dia hoe bojo rehefa tsy andoavam-boly izay. Hatreo ary ny fiarahantsika tamin'ity maraina ity mbola manana fotoana malalaka be sika. Ny tena nahafoy ny fotoana androany dia ny fitarihan-teny satria ny fitinana dia ny fitinana. Misy manakolazaina ve sika amin'ny fito sy fefan'izao? Foto-kevitra sy fampiarana ahoana? Ireo dimy ireo izy ireo no natolotra tsika. Mbola misy hafa tianao anampiana sa tsy tanjanao ilay lohateny? Ay, eny Rasazy, ay tsy hoe nofo eny no hoe nofo moa dia ohatrany hoe karazana hoe vina dia jereo tsara fa mahafinaritra ilay fanontaniana. Ilay antitra mbola alana vina no ny asan'ny fanahy masina tsy misy point finaliny izany. Za moa dia efa antitrako dia efa eto fotsiny izao retirety dia tanin'andro arivana enay fa mbola afaka manana vina. Nisy ray aman-dreny lehibe izay tena variana mihitsy efa tena lehibe izy mitondra sekoly tsy miankina no asany eto amin'ny faritra tany faritra Tosy. Efa ao amin'ny fahalehibiazana mihitsy izy, mbola manao trano avo be ihany atao sekoly. Azonareo ve digaga ary ahoana ary ity olona ity? Fa izy tena kristianina, tena olona resy lahatra. Nanontany azy dadabe fa maninona ianao mbola manao an'io trano lehibe io ihany fa tsy hoe ny olona moa rehefa hoe misotro ronono dia misotro ronono dia migoka ronono tokoa izany. Izy nitsinjo ny taranaky ny firenena ahorika ho an'ny taranaka, ho an'ny fiarahamonina, ho an'ny taranaka any aoriana mba ho fantany fa ny sekoly ny zava-dehibe. Azonareo ve? Dia izay ireo nilay antitrareo ho an'ny nofo izany hoe raha ohatra izany atolaka aty amin'ny tantaram-pamonjena dia ny hoe manana fanantenana foana re na antitra azy, manana fanantenana foana na antitra azy. Azao mba tiako hozaraina amintsika hoe isika kristiana dia olona tokony miabo foana. Indraindray ny tena zavatra mampilatsaka atsika dia ny fiatrehana ny fahafatesana. Hoe tapitreo izany tsisy vahaolana tsy fa lany aiky ny dokotera. Tsika miabo foana na maty ary io mbola hitsangana. Azonareo ve? Izany no tokony ho fiainantsika. Inona ny ateraky ny pasika amin'ny fiainantsika? Ny kristiana dia olona positive, tsy olona negative zany eo. Fa na maty aza ny olona mbola hitsangana. Ary ny akon'izay eo amin'izay mety hoe tsy fahombiazana rehetra amin'ny fiainantsika kristiana dia isika hoe na tsy afa-panadinana za mbola ho afaka. Na tsy nety ary ny fikasako iny misy zavatra hafa izay mbola azoko antenaina ilay antitrareo anofo. Tsy mitsahatra zany ny fahafahanao manao vina, ny fahafahanao manantena, ny fahafahanao mametraka pilanina ny amin'ny ho avy ary Jesosy Kristy mialoha ao. Fa tsy hoe matory dia manofo anao ary zato ampandrinao fotsiny, tsy izay.
mbola misy ve tsika mbola manana 10 minitra dia raha masoandro tonga ho raha moa zany rehefa le menamena be ny masoandro dia hoe masoandro mody tingamba le andro farany io dia amin'lazainy hoe famantarana raha sy afo ary zavony setroko io re dia tontolo tena hoe amin'ny mahafamantarana azy raha ohatra ngamba hoe raisina manokana io alalinina dia mety mahita hevitra manokana tokoa isika fa za tamin'ny tsy niditra teo fa izay fotsiny hoe raha izy hoe famantarana misy zavatra tena mahagaga zany mitranga rehefa ho avy fa tanterahan'ny androny tompo anaitra ny olona rehetra aiza vezany hoe anisy fahagagana eny amin'ny lanitra ambony aho famantarana amin'ny tany ambany dia raha sy afo ary zavona setroko ny masoandro ampidina ho aizina ary ny volana ho raha alohan'ny hatongavan'ny androny Jehova. Izao le andro farany hitanareo amin'izay andro farany izy amin'ny 17 dia androny Jehova izy eto amin'ny 20 iny zany le andro anankiray le hoe epatsara tsy ombivava ve moa le teboka anankiray ao amin'ny andro farany izay foana le hoe isehon'ny tompo eny amin'ny rahony lanitra io voambolana hoe famantarana io dia manamarika ny baiboly atao hoe semeona moa izy zany amin'ny teny grika izay tsara lalinina koa fa ohatra ny efa 5 ary ny voambolana teto dia tsy niraisiko intsony famantarana any amin'ny filazantsaraka ny jaona tena mampiasa azy io famantarana ny mofo ny rano reny famantarana inona moa zany ny azo ilazana an'izany re sinna famantarana fa marary an'izao ty olona ty dia misy trangany zavatra azafady fa rasazy zany le miteny misy aretina toy izao ty olona ty dia ohatra hoe misy zavatra mitranga eny amin'ny masony ohatra hoe mavomavo ny masony dia famantarana izay fa voan'ny tazovony izy ohatra dia izay ilay hoe famantarana ny androny tompo zany io fa mitranga ny raha sy afo setroko ny zavona dia izay ilay hoe famantarana hivavaka isika tompo misaotra anao no ny fotoana nahafahana ny ombina teto indray ny fiarahamandinika soratra masina ny irinay dia ny asan'ny fanainao masina nankery ao anatinay mba hafanay manambara mandrakariva ny fitiavanao Andriamanitra amin'izay mifanerasera aminay ary ampanakery koa ny teny izay torian'ny fiangonanao hijoroa no mpaminany marina eo anivon'ny fiarahamonina sy ny firenena misaotra anao zahay no ny fanomezanao ny fanahy masina nitarika anay tamin'ity fotoana ity ka nanomezanao anay fahalalana vaovao mba tsy hojanona ho fahalalana fotsiny ireny fa ho tonga fiainana ary raha mikoriana eo aminay amin'ny maha kristianina anay Jesosy tompo hojerenao anay ny momba anay manokana ara-panahy ka ho tafatoetra tsara ao aminao sy ho mandrakizay izahay hojerenao ny fahasalamanay ny asamandraranay ny fianarana izay ataonay ny fikasanay rehetra ny nofinay tompo dia ho tanteraka sitraponao ireny fa tsy dio koa ny tokantranonay mpanomponao amin'ny fahasoavanao tsy any vavatononona ampahirezo izahay raha misedra olana ary sokafindray ny lalana araka ny sitraponao raha mitady onkivy izay tsy tojo tsy fahombiazana eo amin'ny fiainanay na ny anankiray amin'ny ankonanay apetraka eo ampelantananao ny firenenay mbola hoarovanao mandrakariva ny fandriampahalemana amin'izao ray volany asaramanitra izao mahatsiaro ny ankizy sy ny tanora koa izahay izay tsarovan'ny firenena amin'ity volana jona ity ary tsy manadino ny malagasy rehetra izay manamarika ny ray volany teny malagasy amin'izao volana jona izao Jesosy tompo erezy koa ny fiangonanao ka amin'ny alalan'ny fanahy masina ataovy mahajoro ho mpanambara ny teny avy aminao
rainay izay ny an-danitra ho amasinina ane ny anaranao ho tonga ane ny fanjakanao atao ane ny sitraponao ety an-tany ho taky niny an-danitra eo anay an'io izay anina sahaza ao anay ary mamelany elokay tahaky namelanay izay meloka taminay aza mitondra anay amin'ny fakapanahy manafahanay amin'ny ratsy anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen. Raisoary nitsodranotononona amin'ny anaran'ny tompo ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatra ny fahalalana rehetra hiaro ny tenanareo sy ny anareo ary ny fanahinareo mandra-piavin'i Jesosy Kristy tompontsika mandihana eo amban'ny fahefan'ny tomponao amen. Ho an'Andriamanitra ireriany ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina.